Ary taiza nazahoanao numéro ako? Fantatrao moa i. Iza? Iza hoa? Mainka fa hiteny ianao sa tsy hiteny? Navalona? Fa taiza no nahafantaranao Navalona? Zanako vavy io. Inona anefa no tena alehanao aty e? Efa hoe nitsidika aho a! Dia tsy matahotra ho vonoiko? Matoky an-dry aho e! Fa ianao ve mitapy e? Tsy tadidinao nga nanaovako anao tamin'ireny? Efa saika matiko dia mbola aty ihany no mitonatonana? Efa hoe matoky an-dry aho ah! Nanana occasion ny ndry hamonoana anah e! Fa tsy nataon-dry izany. Tsisy olona tia anah zany e! Io alohanao io. Aiza? Zako! Za tia anao. Vonona ny hiarasa amintsika ankizy a. Hay. Tsy tokony hafaly an-dry ve izany e? Tsy toa ohatry ny hafahafa izany. Raha tsy izany ko tsy tokony atoro azy ny chambre-ny. Tandany io zany atero. Rico, avoay le. Inona? Fa inona ny avoaka? Fako e! Angaha mbola tsy navoaka foana ny fako e! Misy zavatra maika be hatongavako aty aminareo. Inona ity? Vao nifoha tamin'ny maraina dia nahita an'ity. Zay koa nge lesy nahazo ohatran'io e! Oviana? Omaly hariva lesy e! Tena tsy normal izany an! Iza koa izany mety hoe nahazo ohatrin'iny ankoatra antsika? Tsy haiko mihitsy fa za raha nieritreritra hoe zay ihany no nahazo ohatrin'io ko. Dia mety iza anefa no nandefa an'ireny? Sa ny temple ve? Lily no nandefa an'io e, za sur amin'izany fa nareo ve tsy mino an'izany e? Tiavako anao tsy notambazana Fa vokatry ny fo tena tia tokoa Indrisy anefa diso fiantefa nivadika daholo Ka naleoko aloha mamindry fo tsy hiakarary an-doha Sao tsy mety eo indray zay atao Sao tsy mety eo indray Aleoko miala aloha ny androany Sao tsy mety eo indray Zay atao Sao tsy mety eo Mety eo Tsy mety eo. Ry Oldy e! Fa ny firy ity zao mbola tsy mifoha foana ialahy? Ary fa maninona ialahy zany? Fa inona no ilavan'i dadanah? Oldy ry Dy a! Fa maninona ialahy? Tsy maninona ka. Tsy maninona. Ay, saika mbaka kely an'ilay dossier omeko an'lah tamin'ny andro iny lesy ah, fa ilaiko ah. Tadidy lah ilay dossier nampitazomiko an'lah iny. Oh le ty ry ty e! Fa ahoana ialahy ty e? Tsy ao mihitsy aho dada. Fa ahoana e? Fa taiza nareo le tamin'ny iray andro iny? Tamin'ny elah sy Katy le tsy tao an-trano mihitsy nefa tsy tany am-piasana. Fantatro nge fa lainga be fotsiny teneninareo anah tamin'iny. Oviana izany? Tsy efa elaela, tsy efa firy andro lasa izay fa elaela ihany. Fa taiza? Taiza hoa? Riddy! Dada! Aza miditra amin'izany ianao fa matokisa anay. Riddy a! Ahoana moa lesy aho no tsy hitaitaina? Hipetraka fotsiny amin'izao? Izao ny ataon'lah dia tsy hanontany aho. Fa inona mihitsy no mahazo an'lah ty e? Tsy haiko. Le havana iny aho tsy naninona mihitsy. Fa zao aho lasa hafahafa be. Aiza ary mama amin'izao? Aza manantena an'izany intsony hoa ialahy. Tonga indray nareo amin'izany resaka izany. Ianao zao efa noteneniko hoe ajanony ihany izany fa tsisy an'izany, izao indray ialahy to manomboka. Satria marina ny teninay. Tsanta, minoa lesy anay a. Tsy maty izany taty Mireille. Karaha zany ary e. Alao ataontsika hoe velona ary izy, ok. De aiza izy? An? Taiza foana izy? De aiza izy izao? Taiza foana izy hatrizay? De maninona mialy izao tsy nahita an'izao zavatra rehetra rehetra izao? Valio e! Tsy haiko, ok? Tsy haiko. Tsy hainay lesy izany a. Tsy fantatray fa raha izao zava-misy rehetra rehetra izao fotsiny a, manaporofo fa velona taty Mireille. Iza aminareo dahy ary afaka anaporofo aminako e? Omeo porofo aho e! Omeo porofo aho dia amin'izay mazava tsara ny resaka. Manjary lasa resaka manidintsidina fotsiny ilay izy. Tsy hitako izay olona afaka anaporofo anao an'izany. Humm navalona. Hein? Navalona no mahita anazy, mahita ny misy azy. Navalona? Fa iza ianao e? Sady izy ne mahafinaritra anah ihany. Fa iza ianao? Zao a! Rehefa mifoha eo ianao dia andana alaivo ry Didi dia andany nareo mandeha. Fa tsy azoko e! Navalona! Ndana hoa alaivo ry Didi a! Rehefa mifoha eo ianao dia andana mandeha. Fa iza ianao? Zany atao hoe navalona. Miangavy anao aza tenena amin'i Princia hoe miaraka amin'i Lily aho. Dia Dia aiza indray izany ny ahitana an'izany Navalona izany? Tsy haiko aloha e, tsy fantatro hoe aiza fa fantatro fotsiny hoe Navalona no mahita ny misy azy. Za mahafantatra. Hafahafa mihitsy akia iny zanako iny. Tsy mahagaga intsony izany. Marina fa ny olombelona rehetra rehetra samy manana ny mahafahafa azy daholo fa nen'iny zanako iny tena tafahoatra. Efa fantatro loatra. Ary mba hainao moa? Inona? Hoe adala iny zanakao iny. Lilia a! Mba moramora kely ny vavanao a! Zanako anie izany resahanao izany e! F'inona izany diso amin'izany zavatra teneniko izany? Marina anie izany teneniko izany e! Mba fantatrao hoe taiza moa izy izany hatramin'izay tsy nahitanao an'azy izay? Satria ve aho tsy miteny, tsy mamaly, manaiky an'izay ataonao rehetra rehetra dia izay ny ahafahanao mi-profiter ohatr'izao? Diniho tsara aloha. 17 taona iny zaza iny no tsy hitanao farany an! Ny hitanao farany dia avy eo tsy hitanao intsony. Vao nahita an'i Juela moa ianao dia izy no nikojakojainao teto fa tsy noraharahianao ny fisiany. Dia taiza izy? Tany amin'ny tobin'ny adala. Tany amin'ny tobin'ny adala iny navoakako. Efa sitratsitrana izy tamin'izay a. Fa za mahatsikaritra hoe mety mbola tsy sitrana tsara angambany fa ohatran'ny mbola minondranondrana ihany. Hum, avelao aloha izany resaka izany hijanona any. Hum. Zany eo any fa ahoana izany ny suite-ny izao? Ny étape voalohany aloha efa vita e. Efa mahafantatra ny fisiako daholo ry zareo. Iza avy ry zareo izany? I Princia sy ny manodidina azy e. Rehefa manodidina azy ange no voakitika dia mi-panique ho azy Princia e. Zany indray aloha tsy mahagaga. Zany foana mihitsy. Tsy haiko hoe inona zany no mahazo an'iny sipa iny. Rehefa misavoritaka ireo dia efa miditra amin'ny étape faharoa amin'izay tsika. Lamina aloha izay ny étape voalohany. Ça va l'inspecteur? Oui, za anie mbola manao zavatra e. Hay, eo andeha aloha. Eh, efa eo ihany ianao fa ahoana? Misy hafatra ho anao ty. Ok, merci. Allô? Franck? Tonga dia miomàna ialahy fa alaiko eo izao. Eny e, tonga eny an-trano eny aho izao dia izao fa mila miaraka isika sy ialahy. Ok. Brigadier? Oui? Raha misy itadiavana anah dia antsoy fotsiny aho fa mbola andeha kely aho. Ok. Ok. Aza miteniteny foana eo ianao ry Tsanta fa tsy fantatro izany olona izany a! Fantatrao izy Princia a, fantatrao izy. Raha tsy izany ve izy hiteny amiko hoe aza miteny amin'i Princia fa miaraka amin'i Lilia. Donc fantatrao izany izy. Tsy fantatro aho izany. Navaly. Izy a, sipa somary fohifohy iny izy, karandrana endrika, lava volo. Fantatrao iny e! Tsy tsy haiko hoa, tena marina e tsy. Hitako tany amin'ny dossier-ny tany amin'ny asile koa, izy rehefa miresaka amin'ny sipa dia tia miteny izy hoe ok akia chérie a, zay akia chérie a, tokony ho fantatry ndry izy. Tsy fantatrao izany. Aa, na izany na tsy izany a, andeha izay sy Marc andeha hitady anazy dia aleo ianao mijanona mihitsiny aloha. Maninona? Avelanao irery ato an-trano indray aho izany? Efa nifampiresahantsika izany Princia. Efa nifampiresahantsika izany tamin'ny maraina dia aleo izay. I Mireille ange na i Lily mitady ady e! Tsy mampiditra anao amin'izany mihitsiny aho. Fa za heverinao fa tsy matahotra ny aminao an? Humm. Aza mafy loha ianao. Raha sanatria ange ianao manino maninona any tsy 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 vitako e! Tadidinao tamin'izaho najanonao tany an-trano tamin'iny an? Tonga tao Lily. Za Ary irery. ary ianao farany nandeha niaraka taminay? Voatifitra ange ianao e! Fa zao efa tsy maninona intsony. Aa tsisy an'izany e! Za angamba ry reto handeha. Mangina aloha lahy. Tsy te hahita anao haratra mihitsy aho, tena mba aoka mihitsy aloha izay. Tsy ianao no misafidy an'izany. Tsy mety hoa zany fa aza manao an'izany ianao ka. Aleo reto zany de. Mangina hoa elah. Raha tena tia anah ianao an, mitondra anah miaraka aminao, miara-miady aminao. Zany ange efa fantatrao, tsy mila tenenina intsony zany resaka fitiavana zany, efa mazava be zany. Fa za tsy haka risque amin'izany e! Hitondra anao handeha, ah tsy mety. Fa zao angamba ny atao. Androany dia androany nareo a! Marc a! Hoento mandeha any lesy izy a! Maninona? Zay e! Hoento mandeha miala lavitra mihitsy aloha izy. Zay no tena mety zay. Princia? Aurélie, bonjour. Bonjour akia. Avy aiza ndry izany? Ah, ndeha hibebaka kely e, ary ndry? Misy problème kely ao an-trano dia mivoaka. Hum, rehefa misy problème zany ndry dia mankaty? Tsy hoe izany fa kinandria koa ary mivoaka ko. Ka raha izany izany ndao tsika sy ndry mba hiaraka e! Hiaraka Ah non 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 hum tsy hoe miaraka amin-dry izany intsony aho. Haninona indray? Hisotrosotro. Ah non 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 tsy miaraka amin-dry izany aho. Ilay tamin'iny aho rehefa tsy fidiny. Expérience fotsiny ireny fa za tsy misotro izany aho. Hay! Azafady fa adinoko. Za ki ohatra misy dia alehako fa mazotoa aloha ndry. Ok ary mazotoa ndry. Afaka mahazo numéro? Ieko. Merci, mazotoa. Mazotoa ki chérie a. Hitako tany amin'ny dossier tany amin'ny asile koa Izy rehefa miresaka amin'ny sipa dia tia miteny izy hoe ok akia chérie a, zay akia chérie a. Tokony ho fantatry ndry izy. Tsy fantatrao izany. Dia elah ve nefa sûr hoe izany vehivavy izany mihitsy ilay hitan'lah tamin'iny? Tena izy, tena izy, tena izy satria nisy fotoana zay sy taty Mireille niresaka tamin'izany fotoana izany dia nasehony anah mihitsy ny sarin'ilay vehivavy io ilay zanany. Dia tena io mihitsy ilay endrika hitako ilay nitifitra anah. Navalona moa ilay anarany? Navalona. Fantatrao izy Princia, fantatrao izy. Raha tsy izany ve izy hiteny amiko hoe aza miteny amin'i Princia fa miaraka amin'i Lily aho. Donc fantatrao izany izy. Tsy fantatro aho izany. Navalona. Non, tena tsy nieritreritra n'inon'inona mihitsy ndry. Tena marina anie zany e! Andrekako. Navalona. Francia. Didi, ndao amin'izay hoa handeha. Fa maninona koa ialahy izany? Mangovitra? Zao ve kindry vao tonga? Za efa ela be niandry teto, zao za lasa mangatsiaka. Andry migaina be eo koa kina mangatsiaka eo. Ohatr'ity ve le any amin'ny laza any aloha e? Bon. Mitovy ity ka. Ndao tsika handeha fa efa navoaka koa ny tomobile. Fa ho aiza tsika? Ho any amin'ny Princia tsika aloha hitondra an'ity. Ndao lesy e! Princia. Bonjour. Bonjour. Fa maninona aty ndry? Misy zavatra saika mba anontaniako anà. Afaka. Ka za ka za io zao. Bonjour. Bonjour. Mipetrapetra aty ah. Afaka miresaka amin'ny vetivety ve za sa mbola. Azafady kely ah. Any ah. Any ah. Mipetrapetra kely. Tonga ato an-trano moa izany ndry dia inona ny aroso an-dry hihinana zavatra? Ah. Zola, nahita ndry akanjoko ao. Akanjo inona? Ilay maka akanjo ao. Vetivety kely. Tena miala tsiny ka. Zany a? Tsisy tsiny. Dia ahoana ny vaovao ela be izay? Ino izao vaovao? Iza ty? Nosorana tantely sa? Dia manova resaka be eo. Izany lesy fa saika hanontany zavatra aho. Inona akia? Momba an'i Lily. Lily? Maninona indray Lily? Lasa chérie a! Amin'ny manaraka indray. Ndany e! Tedio varavarana io azafady! Inona zao mampiomehy an-dry io? Tsy misy ka. Tsisy. Ah, ajanona any zany fa inona ilay zavatra saika resahan-dry anah teo? An? Euh. Hum? Sao dia mba hain'lah lesy hoe aiza misy an'i Lily? Za anie tsy te, ny anah raha vao resaka Lily zany anie dia tsy, na ny anarany ary mamparikoriko anah e. Mba fantatro ka. Fa tsisy nahafantatra an'iny nihoatra an'lah anie e. Elah no tena nifanerasera be taminy tany. Efa taloha zany Princia a. Eo moa rangaha fa. Efa taloha zany fa tsy zany na zara tsy sa ajanona aho zany ka. Ankoatr'izay. Humm. Nao angambany aho handeha fa efa tokony hody koa aho. Aleo manaraka tsika miresaka tsara. Maninona angamba mijanona kely aloha. Humm. Mazotoa elah. Veloma. Allô? Aiza zany? Ao jereko e! Tsy zazakely anie lesy Princia e. Tena tsy hoe sanatria miditra ny fiainan-tokantranonareo aho. Fa fantatro tsara iny baviko iny. Mafy iny. Aoka aloha e, aoka aloha, aoka aloha mihitsiny. Ialahy izao no tokony mihaino anah. Eny olona tsara aho a. Fa raha tena tian'lah iny bavin'lah iny an, dia arahan'lah ilay zavatra noteneniko teo. Satria tadidio tsara, i Lily izany tsy tia anah. Efa tsy za intsony mi-interesser anazy satria za fantany fa tsy tsisy irarahiko anazy. Mi-interesser an'i Lily aho dia valifaty, zay fotsiny. N'inon'inona ataony eo valifaty nenazy, ny hamono, ny hamotika. Prince ihany tanjony. Tena ohatran'ny marina ihany le izy. Ahoana? Bonjour. Inona ataonareo aty? Tady amin'ny Princia zay. Fa afaka miditra ve aloha zay e? Ka izy tsy aoka. Eny e. Ao, fa mandrosoa. Bonjour. Bonjour. Ça va? Oui. Manahoana ny dadanareo? Afaka mba mitsotra ery ve za azafady? Azafady. Eh. Fa naninona koa ry Dio? Zany koa zao ny ato an-tsaiko hoe naninona koa le ry io. Zany? Bon, inona ny vaovao nentinareo avy any? Hum, saika hanontany fotsiny aho. Prince moa efa tsy eo fa noteneniko ihany angamba e. Misy inona? Tsy haiko hoe sao dia nahazo ohatr'ity nareo. Izay sy Riddy manko samy nahazo. Nga ianao irery? Nahazo daholo tsika zany. Tena te hanapoaka ady mihitsy Lily iny a. Tsy izy irery hoa. Zay indray ialahy zay, zay indray ialahy zay. Efa miteny aho hoe tsy izy irery. Eo koa taty Miray. Mba aoka moa lesy izany resaka izany efa nifampiresahantsika izany teo fa avelao any izany e. Nefa marina izany. Inona? Mbola velona taty Miray, efa hitako izy. Ka raha izany ange mila mitady an'i Princia. Io lesy mba andraso kely io trano io a. Tsy tokony ela be. Eh, fa taiza moa izany no nahitandry an'i taty Miray? Tsy mbola afaka miteny an'izany aloha aho izao. Fa ahoana? Nisy trêve nataoko tamin'i Naval dia. Dia taiza koa no nahitanao an'i Naval izany? Bonjour. Bonjour. Aoka Princia? Princia? Hein? Sao dia mba aty izy e? Fanta! Fanta! Ahin, ok ary e. Zay zany e. Ok. Aiza izy? Fa ve mampidridridry e? Ahoana tonton? Inona nataon'i lahy ty? Sao dia aty Princia? Fa angaha ty tsy hita? Alou tsy hita any e? Maninona tsara? Alou hoa tsy hita any, mazava aminà angamba ny teniko. Fa toa an'la fa tsy tadidiko angaha ny nanaovana iny anà? Tamin'izaho ilay mba tonga tany amin-dry zareo iny nitady an'i Zoela. Tonton a! Tonton a! Maty kosa ange mamany tamin'iny e! Tsy azoko mihitsy ange ireny fihetsikareo ireny e! Normal izy raha tezitra. Mety izany e, aleo tsy hita any. Mahita prince io nga zao ianao? Hein? Ianao mihitsy tena tsy azoko ianao. Eny e! Tsy ataoko mahagaga. Tsy zaranao raha ve moa tsy hita prince dia amin'izay ianao mahazo point any amin'ny temple e! Tsa! Mazava be. Tsy mahavita an'izany amin'ny Princia aho Tsanta a. Hono Alty, tsy efa afa-po ve lahy fa tsy mahita an'izany aty aminay? An? Veloma nareo e! Bandy tsisy saina. Teneno amin'izay aloha hoe inona ilay prochaine étape e! Efa tsy andriko mihitsy izany hoe ohatry ny ahoana ny tohiny. Calme fotsiny ry calme. Mila mahandro raha te hahomby. Ka ianao mba mahay an'izany. Dre. Fa ianao marina ohatry ny hoe nianatra an'ilay wisa wisa iny taloha an! Fa hafahafa fotsiny hoe niova nony taty aoriana. Ka tsy voatery ny olona nianatra wisa ihany ange mahalala an'izany e! Fa ho an'ny pratiquant-na wisa aloha dia misy an'izay fomba fiteny izay hoe safidy ny fiainana. Saingy niala tao anatin'io foto-pisainana io aho rehefa nanomboka niaraka i Hery sy Fara. Hery? Ah! Avelao aloha izany ho any e, avelao any izany. Hum. Fa rehefa nandinika aho dia dia navalona. Andraso aloha e, andraso fa ohatran'ny tsy tsy azoko ilay zavatra tena tianao hatongavana e. Zao hoa, hainao tsara mihitsy an, fa navalona tsy mbola ça va tsara ny sainy. Possible zany hoe amin'ny fotoana tsy ampoizintsika, mety hivadika amintsika izy amin'iny izy tsy ampy kely iny. Ny tena mety a, tonga dia écarter-na tanteraka mihitsy, éliminer-na mihitsy ny tena mety. Oui, hitako hoe tsy dia manino izany hevitra izany fa za koa ange ohatran'ny tsy dia miraiki-po be tamin'izy iny e. Tiako ianao. Tena mety amiko be mihitsy ny miara-miasa aminao. Fa fantatro mihitsy ny anao fa aty. Tsy manao an'izao intsony ianao fa ianao koa izany. Raha miteny anah ianao hoe manaraka anareo aho dia tsy mamerina an'izao intsony aho. Inona ary ity mafy loha be ity ve tsy mety izany. Hum, za efa fantatro ko. Ao moa mba ataovy izay e, s'il te plait mba ataovy izay. Mba manaraha ianao an'i Marc a. Dia voasambotry ny polisy mihitsy Lily, Naval, Mireille, dia izay ianao vao miverina. Efa milamina tsara amin'izay. Mireille. Nga ianao mino ihany? Ka efa Cathy mihitsy hono nahita anazy e. Zay zany, resinao aho zany. Andeha. Zay a? Andeha aho. Fa misy condition iray. Rehefa tafiverina aho dia velona soamatsara ianao. Ok. Fa marina ihany teneninao. Hoe ahoana? Mila miverina any Morondava tsika. Tsy maintsy miverina any tsika. Mody amin'izay? Eh, rahampitso izany no mandeha? Eny e, rahampitso. Raha matinao ity dia. Tena marina ve izany? Tena tany an-tranon zareo ndry. Dia maninona kay no tsy nisamborin-dry izy? Misy antony matoa aho tsy mbola nisambotra azy e. Misy trêve nataonay sy Naval izay. Miverina mifampifahavalo izay rehefa miala ao an-tranony aho. Fa izaho kosa anefa tsy mahazo miverina any intsony. Dia tsy hanampy anay intsony mihitsy izany ry? Raha ny tena marina ary anie akia tokony samboriko izao dia izao ndry sy Rico e! Inona? Saingy manana dette amin-dry aho. Tamin'ny nanavotan-dry anay sy mbola nampian-dry anah amin'ny fahitana an'i Lily. Dia inona no tian-dry tenenina? Izany hoe an, hiala eto aho izao dia ataovy ohatran'ny hoe tsy nandalo teto akory aho. Fa miala tsiny kosa aho raha mbola hitako nareo ao aorianan'ny fialako eto fa tsy maintsy ho samboriko nareo. Dia miala tsiny amin-dry koa amin'izay fotoana izay fa tsy maintsy hiaro tena izay. Tsy mpinamana izany tsika. Vao mandingana an'io varavarana io ndry dia tadidio f'efa mpifahavalo, ny criminel sy ny mpitandro filaminana. Manantena fa tsy hahita an-dry intsony. Za koa manantena an'izay. Dia mba sainin-dry ve hoe raha sanatria mandeha any amin'ny tranon'ny ray amintsika izy dia mba ahoana? Dia mifandika amin'ny zavatra nifanarahanay izy izany ko. Bonjour ndry. Bonjour. Vonona lesy Marc fa miaraka amin'lah zany za rahampitso maraina dia mandeha tsika. Lamina ny resaka lisany teo. Lamina tsara izy. Tany akia mba miresaka kely amin'i Riddy fa. Fa fa ahoana? Tsy haiko hoe maninona izy io. Tsy mety miresaka amin'iza n'iza izy nefa. Fa maninona? Raha ndry angamba miresaka aminy mety. Ok. Petit. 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 Princia. Petit fa maninona ianao? Fa misy inona? Tsy haiko. Tamin'ny voalohany aho tsy naninona. Fa zao ohatran'ny misy misy Traumatisme. Manofy aho hoe vonoin'ny zareo. Manofy aho hoe matin'i Lily. Tamin'ny voalohany aho za tsy natahotra fa zao ohatran'ny hoe misy voa zany ny saiko. Tsy haiko. Lasa matahotra aho. Nareo mety tsy matahotra. Nareo mety mahavita miaro ny tenanareo. Fa za. Fa inona no mahazo anao e? Tsia, zao mivolanao Camille tsany e. Camille tsany e zao. An, fa ahoana? Raha hay mihitsy any to de faty anie miamby anao ao. Tsy azoko. Ndana raha hiditra any raha te ho maty ianao de ndana mandehana. Fa ianao ve adala e? Zaho adala? Lily sy mamanao, henoko ny resaka teo, zaho mihitsy nahare ny sofiko zao maheno azy hoe ho vonoandreo io. Sûr amin'izany ianao? Fa zaho ve adala? Sa fandinihanao hoe marena aho eto? Tsy possible izany. Dia i mama hanaiky an'izany? Fa mazava ze. Zao hitako mety eh. Andao tsika angorona enta. Ao roa no entanao reo. Ndao tsika andeha. Tsika miala eto ze hitako mety. Tsy milam reo. Tena sûr ianao an? Zao vao aminao misaribaninaky. Hay. Fa ho aiza anao fa eto aloha miresaka hoa. Ao ianao. Lily a! Olona tsara ty a! Gina! Gina koa mampisekoseko avy any! Moramora aloha! Calme! Hay ndry mpanodina ny sain'ny mamanay ato! Zany no atao rehefa tsy eo aho! Fa manodina ny sain'ny mamanareo ahoana koa? Ataon-dry fa tsy hain'i Rico daholo ny resakareo. Resaka inona? Resaka inona? Ady! Resaka inona? Rico! Aty! Teneno amin'izay raha tena mafy e! Amby loha, inona no teneniko anao inona? Eka misary gegy. Henoko aby anie resinareo miaraka am madame iray tao. Sa nareo mieritreritra gegy? Tonga dia teneno maso maso eto. Mihetsika mieritreritra inona hanapotraka anah? Ampidino aloha iny dia azavaiko. Haiko, ampidino aloha iny dia azavaiko. Ino izao e? Navalona? Apetraho iny basy iny. Normal kosa anie akia e. Zao jerena e, Navalona! taitaitra be ohatr'izao. Aiza moa izany no tsy tokony hieritreritra ohatran'ireny? Apetraho ahy iny basy iny Navalona. Fa inona koa no tadiavinao? Hatramin'izay tsy nisy an'io vita ny mission. Ka mampiova inona izany ny fisian'io? Ampidino ahy iny basy iny. Navalona. Ianao koa ohatran'ny mampihetsika ny hadalako an! Be da be nefa te hamono anao tsisy nafaty anao fa hitanao tsara ny mahazo anao androany. Na roa roa reo mihitsy samy matiko. Inona ny andrasana? Alefaso! Inona ny andrasana? Efa ela tsy ohatr'izao. Alefaso! Bala roa anie dia efa maty e! Vita ny aminareo. Tsy mila force akory izany. Koa ny tsy atao. Jereo mangovitra. Alefaso. Ampidino ahy iny basy iny.